mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanany mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Ampifaliana lalandava riavana no ionana amintsika eto amin'ny fiarahana misakafo ny manana isan'andro. Ny filazantsaran'ny Jaona toko faraika ambin'ny folo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy enina ambin'ny folo no sakafo ho antsika anio, ary tsara alohan'ny amakitsika izany a dia hiara-mivavaka leo isika. Isaotra an'Andriamanitra amin'ny fofeno fankasitrahana anao, ry Andriamanitra rainay izay any an-danitro no anatonanay ny sezay fiandriananao, anatitra fisaorana, eram-po, eran-tsainy, eram-panahy, noho ny tombonandro omenao anay, ny tombontsoa omenao anay, noho ny fifaliana amin'ny fiainona ny teninao, noho ny aim-baovao raisinay mandrakariva eo ampandrenesana ny teninao, noho ny fananana iny teninao zay manome anay tokoa fahazavan-tsaina, mampianatra anay ny lalakisoranay, fanily ny tongotra izy fanazavana ny lalanay. Misaotra anao ny amin'izany zahay. Ankehitriny ary Tompo, raha handinika ny teninao zahay, tantara marina zava-nisy roa arivo taona lasa izahay, nefa mbola miteny aminay mandrakandroany, satria ny lanitra sy ny tany no levina fa ny teninao tsy ho levina mandrakizay. Dia mangataka aminao zahay ry Tompo, mitenene, mitenena ho amponay, mitenena ho an-tsainay, avaozy ny fiainanay, ary aitsio zay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Dia ho voninahitra ianaranao anie ry Tompo, ny vokatry ny fahalalana tovozinay avy amin'ny teninao. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Filazantsaran'ny Jaona toko faharaika ambin'ny folo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo izany. Ary nisy lehilahy anankiray narary, dia Lazarosy avy any Betania, tanàna ny Maria sy Marta rahavaviny. Maria dia ilay nanositra ny Tompo tamin'ny menakamanitra sy namoaka ny tongony tamin'ny volondohany, ary Lazarosy anadahany no narary. Ary izy mirahavavy dia naniraka tany amin'i Jesosy hanao hoe, Tompoko, indro marary ilay tianao. Ary rehefa ren'i Jesosy zany dia hoy izy, tsy ho fahafatesana no anton'izany aretin'izany, fa ny hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra. Ary Jesosy tia any Marta sy ny rahavaviny ary Lazarosy. Ko noho ny ren'i Jesosy fa narary Lazarosy, dia mbola nitoetra indroa andro teo amin'izay nitoerany ihany izy. Rehefa afaka izany dia hoy izy tamin'ny mpianatra, andeha isika ho anjodiandray. Ho ny mpianatra taminy, Rabi, vo aingana teny nitediavan'i Jiosy hitorabato anao ka ankany ray va ianao? Jesosy namaly hoe, tsorombin'ny folo va ny ora amin'ny indray andro? Raha misy mandeha amin'ny atoandro dia tsy mba tafitohina izy fa mahita ny fahazavan'izao tontolo izao. Fa raha misy kosa mandeha amin'ny alina dia ho tafitohina izy satria tsy misy mazava ao aminy. Izany no lazainy. Ary rehefa afaka izany dia hoy izy taminy, matory Lazarosy sakaizantsika fa andeha hamoa azy aho. Dia hoy ny mpianatra taminy, Tompoko, raha matory izy dia ho tsara ihany. Nefa Jesosy nilaza ny fahafatesany fa tany nataon'izy ireo kosa fa ny fialatsasatra amin'ny toromaso no lazainy. Ary tamin'izany Jesosy dia nilaza tsotra taminy hoe, maty Lazarosy, ary faly aho noho ny aminareo satria tsy teo aho mba hinonareo fa andeha isika akany aminy. Hoy Tomasy, izay atao hoe Didimo, tamin'ny mpianatra namany, andeha koa isika mba hiara-maty aminy. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana.
Tantara ny nahafatesan'ny Lazarosy no hitantsika eto. Fanontaniana anankiroa araka ny fombantsika eo ampandinihana ny soratra masina no dinihintsika anio. Ny anankiray dia ny hoe inona ny fantatrany amin'i Jesosy, ary ny faharoa dia ny hoe misy toetra tsara tokony alay tahaka ve amin'ireo olona voalaza anarany eto ireo. Inona ny fantatra ny amin'i Jesosy Kristy? Raha mamaky ny andininy fahaefatra isika dia hahita ny voasoratra hoe rehefa ren'i Jesosy zany dia hoy izy, tsy ho fahafatesana no anton'izany aretina izany fa ny hampihoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra. Ny araka ny hita eto dia any an-dafin'ny Jordana Jesosy Kristy, ary ny antony nandehanany tany dia satria nitady hisambotra azy ny Jiosy ary nitady hamono azy. Ny andininy fa efapolo amin'ny toko fahafolo no hitantsika ny hoe lasa nankany an-dafin'ny Jordana ray izy. Lazarosy sy Marta ary Maria nabaviny dia any Betania. Betania dia tanàna tsy lavitra loatra ny Jerosalema, tokony 3 kilometatra eo eo ny elanelan'ny Jerosalema sy Betania, zany hoe any Jodia zany. Izao anefa ny zavatra hitantsika. Marta sy Maria rehefa narary Lazarosy dia naniraka nankany an'i Jesosy izy. Rehefa ren'i Jesosy ny zavatra nylazain'ireo iraka tonga tany aminy, dia misy zava-miafina nambarany. Mahalala zava-miafina Jesosy Tompo. Nahoana ngaho isika? Satria aretina noho nilazainy. Nefa ny teny navaliny azy dia hoe tsy ho fahafatesana no antony izany fa ny hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra. Mahalala ny antony ny zavatra anankiray izay tsy fantatsika Jesosy Tompo. Fantany fa isy fahafatesana hitranga amin'ny Lazarosy. Nefa ilay fahafatesana, ilay aretina zany, dia nitarika ao amin'ny fahafatesana. Nefa ilay fahafatesana dia tsy izay ny tena antony ilay aretina. Fa ny aretina sy ny fahafatesana dia lalana eken'Andriamanitra hitranga teo amin'ny fiainan'ny Lazarosy mba hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Ary io voninahitr'Andriamanitra izay hiseho io dia hahatonga ny olona hakalaza ny zanak'Andriamanitra. Mahafantatra ny zava-miafina amin'ny antom-pisian-javatra iray ny Tompo. Ary tokony antsika izany, tena tokony antsika mihitsy zany, ianao izay mahafantatra ny Kristy, ianao izay sakaizan'i Kristy, ianao ilay olombonjena, dia zavatra mahafaly ny mahafantatra fa ny zavatra izay mitsanga eo aminao io na aretina io, eny na dia fahafatesana aza, tsy miafina amin'ny Tompo ny any ambadika izany zava-misy izany. Ny an'i Lazarosy eto, ny aretina mitranga aminy, dia ny hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra no antony. Misy tenin'Andriamanitra ny soratan'ny Paoly Apostoly hoe ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay tia an'Andriamanitra. Romanina toko fahavalo andinin'ny fahavalo amby roapolo. Ka nahatonga azy hanafatra ny Tesalônianina hoe misaora amin'ny zavatra rehetra
fa izany sitrapon'andriamanitra ao anareo ao amin'i Kristy Jesosy. Riavana ny fahafantarantsika zany hoe Jesosy Tompo zany mahalala ny zavatra mitranga aminao ankehitriny raha miaraka amin'ny Tompo ianao, raha mpampiatrahan'ny Tompo ianao, satria fantatsika moa fa izy teny menada reto dia nampiatrahano an'i Jesosy, ary hita moa hoe tena ti azy teny menada reto mihitsy Jesosy. Hitantsika manaraka moa zany fa manana firaketam-po amin'i Jesosy izy, ary zany nahatonga azy tsy salasala nanambara tamin'i Jesosy ny zava-miafina. Mitranga eo amin'ny fiainany nefa tsy ho tsony Jesosy moa, ka de naniraka ny laza izy hoe marary lay tianao. Ianao ve mino matoky fa ny zavatra zay mitranga eo amin'ny fiainanao ankehitriny na de tsy fantatrao aza ny antony amin'izao fotoana izao, dia fantatry ny Tompo ny antony zany, ary ny zavatra kendreniny Tompo dia ny hanehonany voninahiny eo amin'ny fiainanao. Matetika manko sika raha vao iaranjavatra mitranga kely tahaka izao sy tahaka izao, de sahirantsaina hoe efa naninny afoin'andriamanitra ve aho, hoe nakaizaandriamanitra, ary ambonin'izany rehetrarehetra zany moa tonga satana ka manao hoe aizy andriamanitra ao. Ny salamo faharoa amby efapolo dia manambara amintsika ny olona anankiray izay mijaly mitaraina hoe tahaka ny dera mianahana maniry ny rano anonono anyiry ny fanahiko anao andriamanitra ao, mangetahetan'andriamanitra ny fanahiko, ary tsy vitan'izany fa ny fahavalo de manao amiko marakariva hoe aiza zay andriamanitra ao. Mety mandalo am'izany angamba ny fiainanao am'izao fotoana zao, mety mandalo fizahntoetra mahamay ianao. Zaho anefa ny tsarovy, raha tena miaraka amin'ny Tompo ianao de ho hitanao ny voninahitr'andriamanitra. Mahalala ny antom-pisin'ny fizahntoetra mitranga aminao Kristy ny anjaranao, de ny matoky fa mahay ny zavatra rehetra izy. Ny zavatra anankiray koa zay hitantsika etony amin'i Jesosy dia izao: aminy mitovy amin'ny matory ihany na dia ny olona maty aza. Raha mijery ny andininy faraika ambiny folo ka hatramin'ny andininy fahefatra ambiny folo sika dia ahita izany. Jesosy mihitsy nilaza tamin'ny mpianatra hoe matory Lazarosy sakaizantsika, nefa ny andininy fahefatra ambiny folo dia lazany hoe maty Lazarosy. Amin'ny Tompo manko, tomponainany izy e, tomponainy izy, azy ny hezy, ary ambarany raha teo ny hoe izaho ny fananganana ny maty sy fiainana, ho hitantsika manaraka zany. Fa mitovy ihany amin'ny Tompo na ny matory na ny maty, ary zany lazany tamin'ny mpianany hoe matory izy ka andeha hamo azy aho izy. Mahagaga ane zany, ary fifaliana ho antsika ny mahalala an'i Jesosy lay tomponaina hainy atao ane ny manangana ny maty amin'ny de mitovy ihany zany. Saingy zao moa tsy hoe ny olona maty rehetra ny natsangany, marina fa nanangana ny maty izy. Lazarosy natsangany tamin'ny maty, zanaka vavin'ny Jairo natsangany tamin'ny maty, zanak'ilay mpitondra tena tao naina natsangany tamin'ny maty. Nefa tsy ireo olona telo ireo ihany akory ny olona maty tamin'ny androny, fa ireo ny natsangany tamin'ny maty. Fantatsika eo amin'ny tantara zany. Amin'ny Tompo mako, amin'ny Tompo ny aina de ainy averina ao amin'ny vatana mangatsika, ary zany tokoa antsika ihany koa. Ary noho izany raha mivavaka isika, inona ny tokony fampiarana am'izany? Raha mbola velona, raha mbola misy aina ilay marary, dia mbola anjarantsika ny vavaka hoe Tompo ianao anieno anangana azy, satria mifampivavamba ho sitrany ianareo izany ny teninao. Rehefa maty izy, eny mbola azo atao tokoa no mivavaka amin'ny Tompo hoe Tompo, efa niteny ianao hoe mandehana vo andeha amin'ny atsangany ny maty. Zao nefa ny zavatra ambara amintsika, ny maty zay atsangana amin'ny tenin'ny Tompo rehefa tena dinihinao ny soratra masina, dia misy fahafatesana tsy fantatry ny olona, dia le fahafatesam-panahy, olona maty avy maty fahavelony, tsy miaina amin'ny tenin'andriamanitra, tsy mihinana ny tenin'andriamanitra,
tsy mivelona amin'ny tenin'andriamanitra ireny olona ireny de ataon'ny tompo hoe maty ireny ka atsangana. Zao manko raha tonga nankafanahy an' Jesosy tompo tany hay tany anefitra satana ka nampiseho azy vato de niteny taminy hoe raha zanak'andriamanitra ianao teneno tonga mofo reto vato reto de nambaran'ny tompo zao teny zao tsy ny mofo ihany no ivaliomany olona fa ny teny rehetra zay aloko ny vavan'andriamanitra. Zany hoe ny olona velona araka ny hevitr'andriamanitra araka ny fanambarany kristy de ny olona sady mihinana mofo mihinana hanina ny nofony no miaina amin'ny tenin'andriamanitra ary ny tenin'andriamanitra no mamelona ny fanahiny. Ka ny olona zay tsy tia tenin'andriamanitra de maty izy, maty ny fanahiny. Tsy ekeny zany kanefa izany ny marina araka ny soratra masina. Tsy ny mofo ihany, tsy ny hanina ihany, tsy ny vary ihany, tsy ny hena ihany, fa ny tenin'andriamanitra zay mahavelona ny fanahiny. Ary zany no mahatonga ny tompo hoe sambatra ny nona sy mangetaheta ny tenin'andriamanitra fahamarinana fa hovokisana izy, hatanjaka ara-panahy izy, iaina marina ara-panahy izy. Ka ny olona zay tena tian'ny tompo velomina Lazarosy dia maty araka ny nofo, tena maty izy. Nefa ain'ny tompo ataony nanome azy ny aina vaovao, lay aina zay tao aminy ain'ny tompo nataony namerina azy ho ao aminy. Ary nefa misy fahafatesam-panahy zay miatra amin'ny olona maro am'izao fotoana izao, tsy mampaninina azy ny tsy miaina tsy mihinana tenin'andriamanitra. Satria rehefa maty any ianao tsy te hihinana ny ataony hihinana, ataony ahoana ny hihinana varin' ray, tsy afaka izy. Fa injay rehefa miasa lamy izy iny izy lefa narary rehefa tena mbavoana ny fahafatesana iny efa tsy nahinan-kanina tsony, rehefinjay niasa lamy izy niverina ny fahasalamany de mitady hanina izy, mitady hanina tsikelikely izy. Ary rehefinjay nianatanjaka tamin'ny sakafo izy de ilainy ny misakafo ara-dalàna. Tsy misy afa amin'izany mihitsy koa, angamba ianao amin'izao fotoana izao mbola tsy te hihinana zany tenin'andriamanitra zany, faly anefa milaza aminao fa raha ohatra ka matoy ianao mangetaheta hihinana ny mana isan'andro, faly aho milaza aminao fefa miavelona anie zany ny fanahinao e, efa miamitsangana ny maty anie zany ny fanahinao e, manjary makama amin'ny tenin'andriamanitra satria efa miaolona araka ny programan'andriamanitra ianao. Amin'ny tompo mitovy ihany ny matory sy ny maty satria tomponainy izy. Nefa fampiarana ty amintsika diny hoe efa natsangany tompo tamin'ny maty ve ny fanahinao, ary efa mihinana ny tenin'andriamanitra mefa misakafo tenin'andriamanitra ve ianao? Fa izany ny pirofo ny fitsangana ny fanahinao tamin'ny maty, mazoto mihinan-kanina izy. Ny anankiray koa zay fantatsikany amin'i Jesosy tompo de ny hoe faly izy hampahita ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny mpianany, fahafatesana no hovantaniny. Zao nefa nitenin'i Jesosy tompo amin'ny 5:50 hoe faly aho noho ny aminareo satria tsy teo aho mba hinonareo andeha isika akany. Faly aho noho ny aminareo satria ny zavatra tiako de izao, haneho ny voninahitr'Andriamanitra eo aminareo mba hinonareo tanteraka ahy. Ianareo zay efa manaraka reto, tiako ny ianareo raha tena mino ah tanteraky, tsy misalasaly, tena matoky. Ary milaza aminareo zao ny tena fifaliako, ny zavatra mitsangany Betania am'izao fotoana zao dia hahitanareo ny voninahitr'Andriamanitra ary hampitombo ny finoanareo ahy. Ny zavatra zay ifalitsika am'izany ry havana de zao, mety misy zavatra tsy miatra aminao. Zavatra hitatsika eto zany de zao hoe ny zavatra misy ny zava-manahirana misy de tsy miatra amin'ny mpianatra akory, tsy amin'izy 200 akory no miatra zao zava-manahirana zao, fa any Betaniany. Ary araky ny hitatsika moa, hitatsika amin'ny manaraka dia tsy hoe eo akaiky eo akory zany
fa lavitra n'iny misy any an-dafin'ny jordana makany betania lavidavitra ihany zany. Ary dia zao nataon'ny Tompo hoe zany zavatra mitranga any betania any zany, tsy teo ianareo, tsy teo koa aho, faly any aminareo ny am'izany zavatra mitranga any zany, satria hahita ny voninahitr'Andriamanitra ianareo ary de hihino ahy ianareo. Zavatra anankiray zay mety mitranga ihany tsory havana de zao: ny fanorenesanao na ny fahitanao ny asa taon'ny Tompo any an-toerakafa dia tian'ny Tompo hampitombo ny finoanao rehefa miaraka aminy ianao. Ary zany no mahafaly antsika raha misy olona mijoro vavolombelona hoe zao no nitranga tany ananina, zao ny zavatra nisy tany ananina. Ny antony reny, andrenesanao reny na ahitanao reny, dia ny hitombony ny finoanao any Kristy Jesosy tompontsika. Ary zany ny mahatsara ny manatanteraka ny hoe mandehany ianareo ho vavy olombeloko ny Tompo, azo ery ianareo amin'ny ilatsahany fanahy masina aminareo, ary ho vavy olombeloko any Jerosalema sy Jodia ary hatrany amin'ny faranytany. Ny zava-misy ny asa ataon'ny Tompo na hitany masonao zany, ataony amin'ny olo-kafa na reniny sofinao zany, dia tokony hiasa hampitombo ny finoantsika any Jesosy Tompo. Tokony hiasa hampitombo ny finoantsika, ka na iza hanozongozona ny finoantsika rehefa avy eo de tsy anay isika. Sambatra ianao zay mino, fa hotanterahany Tompo aminao ny zavatra zay inonao, tongava aminao araka ny finoanao, izany no tenin'ny Tompo. Ary noho izany aoka hankalazan'Andriamanitra ianao raha mandre zava-mahagaga ataon'ny Tompo atsisy ary, aoka hay manome voninahitra an'Andriamanitra amin'izany ianao, satria na Jesosy Tompo aza ny zavatra mitranga fateny zao zavatra mitranga zao hoe nefa faty anehona ny voninahitr'Andriamanitra hitsangana maty Lazarosy, de ho Jesosy hoe faly anao de maty aza Lazarosy, satria ny fahafatesany dia hiteraka fananganana amin'ny maty, ary ahita zany ianareo de hino ahy ianareo, hatoky ahy ianareo. Ny toetra tsara tokony alaitahaka kosa anankiroa ihany no sotonitsika eto de ny toetra ny Marta sy Maria. Ny anankiray dia naniraka nankany am' Jesosy izy vavaka io, ny ray saina sy ny ray fo izy amin'ny rahavavy haniraka nankany am' Jesosy. Rehefa misy zavatra mitranga, toetra tsara tokony alaitahaka, miray fo miray saina hilaza am' Jesosy, hivavaka izany. Mba mahazotontsika ve zany ny mba miray fo miray saina raha misy zavatra mitranga, hambara am' Jesosy ny zava-misy, satria Jesosy Tompo no manana ny fahefana amin'ny fananganana na de ny maty aza. Raha matoky zany ianao de hita voninahitr'Andriamanitra, ambarany raha teo fa raha misy roa aminareo mifanaiky ty ambonin'ny tany hangataka zavatra amin'ny anarako de ho azony avy amin'ny raiky zany an-danitra izany, fa naizanaizy ny angonany roa nytelo mianarako izy de ofovony aho. Matio 8:17-20. Ampirisiana manokana amin'izany ny mpivady miraisa fo miraisa saina iara-mivavaka amin'ny Tompo, mitondra eo aminy ny olana eo amin'ny fiainana, miaraka amin'nysaotra azy keo nefa amin'ny fotoanany. Ary ny toetra tsara anankiray tokony ala hitahaka ihany ko amin'ny 5:40 de ny teniny Tomasy hoe andeha sika akany, andeha sika mba hiara-maty aminy. Fa hoana moa nolaza izy hoe andeha koa sika mba hiara-maty aminy, satria fantatry Tomasy anie fa andro vitsivitsy talohany zao anie de fa nitady amono azy tany Jodia ny Jiosy, koa iverina ho any Jodia ve izy, tsy ho vonoindreo ve izy, koa raha ho faty any Jesosy tsy maninona andeha mba hiara-maty aminy sika. Fitiavana an' Jesosy Tompo, fankatoavana an' Kristy, ary izany ny tena fifalitsika ry havana. Engani e, ka na inona na inona mitranga amin'ny fanarana ao an' Jesosy de ianao tsy maninona Tompo, ninoninona hitranga Jesosy. Eny, na de sanatrika hiatra amin'ny aina aza ny fanarana anao Jesosy hiaraka aminao zahay. Engany ry havana, izao tantara izao hampaherintsika satria mahalala ny any ambadiky ny zava-misy ny Tompo,
mitovy aminy na ny maty na ny matory azy ny aina. Ary Jesosy Tompo de mampiasa ny zava-misy hanehona ny voninahitr'Andriamanitra mba hitombony ny finoantsika azy. Noho izany, raha sendra misy zavatra mitrange, manaova tahaka ny Marta sy Maria ilazao Jesosy. Farany ninninona hitranga amin'ny fanarahanao ny Tompo, mitenena tahaka ny Tomasy hoe andeha isika na de hiara-maty aminy aza. De ho voninahitr'Andriamanitra ny e ny fahasahinao manaraka ny Tompo ka ankalazana azy ny fiainanao. Ivavaka isika. Misaotra anao izay Tompo noho ity tantara marina ity, tantara mampifaly anay fa ny zavatra izay tsy takatry ny sainay ny antom-pisiana ankehitriny ianao mahalala ny anton'izany ary fantatray. Arak'izay ho hitanay izao fa miara-miasa aso ny zavatra rehetra ampio ny finoanay mpamonjy eo, tsy ravoravo tanana na misy aza ny zava-manahirana. Ampahereo izahay ay miray fo sisaina tahaka ny Marta sy Maria ka hanambara aminao ny mahatery ny fanahinay. Ary aoka ho vonony izahay mpamonjy eo ho tahaka ny Tomasy andehana de hiara-maty aminy aza mpamonjy eo. Inona montsy efa nafoina ho anay mba hampio izahay ay miaina araka ny teninao na de sanatry aza mba hiatra amin'ny ainay koa izany. De ho voninahitra sy anaranao anie Jesosy eo ny fiainanay hatramin'izao ka ho mandrakizay. Mana isan'andro fandinihana sy fandalinana ny soratra masina atolotry ny fikambana ny mpiara-mamaky ny Baiboly. Raha nahalinanao izany, azo atao ny mividy kasety na CD izay afarana amin'ny fikambana ny mpiara-mamaky ny Baiboly Totobato Ranavalona voalohany Antaninarenina. Raha mila fanampanazavana dia antsoy ny larana tarbi 24 809 92 na 032 72 147 27. Ho anareo any amin'ny faritra kosa ny fandraisa na manatona ny mpiandraikitry ny fikambanana any amin'ny faritra misy anareo.